Andiam-balala be avo fanidina ve hono sa tafika no mivoaka no mahavory maro an'ireto vahoaka? Ka hatreny an-dalana ka hatraty amin'ny kianja maitso dia nampitolagaga fa rakotra tanteraka tamin'ny fotsy sy ny manga. Lasa nahavariana sy tena nahafinaritra fa nanahaka sahady an'ilay lokon'ny lanitra. Tsia hono tompoko, fa noho ilay Sabatan'i Jehovah, izay andro lehibe sady tsy mba miova, dia nanapa-kevitra ho ety an-kalalahana ny distrikan'Atsimondrano hanao fanompoam-pivavahana. Ka eo anoloan'izany indrindra no anaovako ny azafady. Manao azafady satria tsy kirito momba fody any aty. Ndreo mparoasy efatra ny tompon'ny dia, izay manana birao voafidy sy mahefa ary eo rehefa mandray andraikitra tsy mba mitaredretra. Ananan'ireo ny maranitra adidy sy ny malady havanana raha miresaka hoe fitenenana. Fa noho ny hoe adidy maro izay sahaniny. Sady tsy mety koa ny raha hanao toy ny akoholahy maro an-drova ka indray haneno avokoa, dia niombom-peo izy rehetra hoe aleo ny teny ampitondraina ny loholona Rame. Koa ho mariky ny fiaraha-miasa sy fanajana ray aman-dreny ary fanoavana mpitondra dia nekeko am-panetren-tena ary tsy hanaovako somonga fa toy ny tolo-jaka avy amin'Andriana e! Tsy ho atotako vato, tsy ho avalako rano, fa ho toviko sy ho tanterahiko hatramin'ny farany. Ny taranaky ny fitatra hono tompoko sada, ny an'ny goaika fotsy tenda. Hay ny tandroka no tsy miala amin'ny lohan'omby, tsy takaitra fa efa bika, tsy kilema fa voajanahary, toy ny lambo izay tsy maintsy soso-nify, zozoro izay tsy maintsy telo rirana, dia toy izany ihany koa ny Ntaolo malagasy, raha hitondra teny dia tsy mba manadino ny fialan-tsiny. Koa na tsy Ntaolo aza fa zanak'antitra, tsy olon'ela fa nahatadidy dia asoriko ny tsiny fanala ny vava. Ary tsy ny mahakely sy bitika ahy ihany no ialako tsiny fa ndreo koa ny voninahitrareo manoloana. Ka dia toy ny voromanga hiserana railovy aho izao eto, ka miondrika ambany, mitsoroka amin'ny tany, mangata-dalana, mangata-tsodrano. Ako tsy ho tsiny tompokolahy, ako tsy ho fondro, tsy hahafolaka an-datony, tsy hahafola tana-manondro, fa hahefa sy hatontosa ty anjara adidy ijoroana. Ianareo a, tsy hitako nisy nitondra tsiny, izaho rahateo tsy nivimbina. Koa tandremo e! Fandrao maizina ny mazava izay ao anatinao ary aoka tsy ho aroarom-paharatsiana izao fivoriantsika izao. Dia ho afaka amintsika rehetra ny tsiny tompokolahy sy tompokovavy e! Rehefa afaka ny tsiny fanala ny vava, afa-patorana ny molotra hilaza. Ho atolotra avy hatrany ny hasina sy arahaba. Na iza na iza nanam-pikasana, na manahoana na manahoana ny fiomanana, na lavitra na akaiky ny lalana ombana, raha tsy ilay Mpamorona sy Mpahary no nanatontosa sy nandavorary, dia ho zava-poana sy azo tsampona ihany izany fikasana rehetra izany. Tonga eto amin'ny fotoanan'ny fanomezana izao tsika, k'ndao hianatra manaratra midera amin'ny hika e! Voninahitra ny eo amin'ny Avo Indrindra! Voninahitra ny eo amin'ny Avo Indrindra! Ho an'ilay mitoetra eo amin'ny seza fiandrianana sy ny Zanak'ondry anie, ny dera sy ny laza ary ny voninahitra izay efa Azy hatramin'ny taloha indrindra ka ho Azy mandrakizay mandrakizay. Haleloia! Manaraka izany, indreo isika manoloana. Hifampiarahaba fa nahatratry ny taona. Tsy ho afaka vahana tahaka ny ketsa hono na ho soritana tahaka ny volo fa ho arahabaiko daholo daholo. Ho arahabaiko tsy asiako avakavaka ary mbola ho arahako vavaka. Arahabaina toa voninkazo ianareo tompoko. Hamonina soa mahafinaritra ka ho vangian'ny renintantely sy ho tsidihan'ny lolo marevaka. Izany hoe ho tonga ao aminareo ny fahatsarana ary ho azonareo ny taona ziny e! Mirary an'izay taona ziny izay mba hitam-pahombiazana sy fitahiana. Amena! Zay hono no ela. Fa mamelà ahy kely. Hitodika ato amin'ny Pasitera. Ray aman-dreny Pasitera Mailhol, Filoha mpanorina maneran-tany ny fikambanana Apokalypsy sy ny ankohonany. Ramatoa vadiny. Nilembalemba aza ve hono tompoko nahazo ny anjara masoandrony? Mainka fa ny tendrombohitra, ny vahoaka nanatrika aza nahazo ny anjara arahabany, mainka fa ianareo izay vovonana hiadian'ny lohany. Ka dia arahaba vaventiventy sy akory voafantimpantina no atolotra anareo tompoko. Ho arahabaina teo olo-mahery ianareo raha mandeha ho maro mpanotrona, raha miady ho maro mpandrisika, ary raha mirotsaka kandida ho maro mpifidy, ary rehefa mandresy ho maro mpiompy. Amena! Ary dia ampombaintsika ny arahaban'ny anjely tamin'i Gideona fahizany. Jehovah ho aminao ry lehilahy mahery. Tsy hisy hahatakona anie ny mazava izay ao aminao. F'izany fahazavana izany dia toy ny fahazavan'ny maraina raha miposaka iny masoandro iny, dia ilay maraina tsy misy rahona iny, ka mihamazava, mihamazava mandra-pitataovonan'ny andro. Ho tosy tanteraka aminareo anie izany tompoko. Amena! Manarak'izay. Tonga ny tonon-taona, velon'aina tafahaona. Tsy ho lasako vavany toy ny haro-tabebaka izahay fa indro aho hitondra fanomezana. Fanaon'ny olona rahateo koa moa sady namafisin'ny ohabolana. Aoka ho faly ny ray sy reninao. Eny, aoka ho ravoravo ny ray sy reny izay niteraka anao. Koa ho mari-pitiavana hita maso ray aman-dreny. Dia amin'ny fo feno fifaliana tanteraka no anoloran'ny Prezidam-piangonana sy ny ato amin'ny biraon'ny paroasy efatra ho anao izao solombody akoho izao. Atolotra miaraka amin'izay vitan'ny fiangonana taty amin'ny distrikan'Atsimondrano, atolotra anareo izany tompoko. Fanomezana vokatry ny fo atolotra am-pitiavana, raiso am-panajana. Kely ihany raha oharina amin'ny fikelezan'aina izay efa nataonareo. Fa kosa e, toy ny akoholahy amin'ity akohovavy hono, tsy hanika voky fa voninahitra ifanomeazana sy volako fanajana ihany. Misaotra hono tompoko. Fandresena amin'ny fanompoana ao amin'ny Fanahy Masina. Ity taona ity e, mbola taom-pitahiana ho antsika. Ny zava-panahy amin'ny maha olona dia hiboiboika tsy mety ritra. Fiainam-bavaka ny fanantenana ary ny finoana. Ny fitiavana, ny fifandeferana satria Ray ny fiantsoana. Fananganana fanohanana ary fifampisakana fahalemena. Fihavanana, fitiavana manao anatin'ny fanetren-tena. Yeah, ity taona ity e. Na maro aza no tiako lazaina dia zao ny zavatra mitsatoka ato an-tsaina. Ny fotoana hono tahaka ny arabe amin'ny by-pass ka na malalaka aza tsy azo ivalaparana ka dia indro ny tso-drano no entiko ho eto am-pamaranana. Ny lehilahy ankasitrahan'i Jehovah na dia ny fahavalony aza dia ho ampihavaniny aminy. Ka ho tiaviny manao tsy ho tia e! Ny tia moa efa tia rahateo. Ary na iza na iza tady hiady aminao aho dia homba anao kosa ireo rehefa avy eo. Ary ny fiadiana rehetra izay voaforona hamelezana anao dia tsy hisy hambinina. Ny lela rehetra izay miady aminao dia ho resenao lahatra. Indro fa sambatra ny lehilahy izay matoky an'i Jehovah. Hotahina sady hambinina ianao, fa ny vadinao dia tahaka ny voaloboka mahavokatra ao anatin'ny tranonao. Ny zanakao dia ho toy ny zanak'oliva manodidina ny latabatrao. Ho tovon'ilay efa niantso sy nifidy anao anie, ray aman-dreny, ny fikasana tsara ao anatinao. hampandroso an'izao fiangonana izao sy hanavotra an'i Madagasikara amin'ny lavaka mangitsokitsoka izay mahazo azy. Ho tosy tanteraka anie izany. Amena! Izay no lava natolotra ho anjarako ka tsy maintsy nanjarako, izay koa no fohy mbola hisy ny hamaly sy hanohy. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy.